Miarahaba antsika rehetra indray amin'izao harivariva izao. Raha ny mandrafitra ny toetr'androntsika rahampitso dia vinavinaina ho alizay malefaka. Fa ny hazana ary dia handrivodrivotra ny andro, indrindra aty amin'ny tendrony avaratra sy aty amin'ny avaratra andrefan'ny Nosy iny. Toy izao ary ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Hisy zavona izany saika aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty. Dia vinavinaina hisy orana miatoato aty amin'ny faritry Sava, Analanjirofo sy Atsinanana. Somary andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritry Sambirano sy Alaotra Mangoro iny. Mandimby rahona sy masoandro na andrahona vitsy amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro indray dia vinavinaina hisy orana amin'ny alina aty amin'ny faritry Sava. Henika tandrifin-drahona izany aty amin'ny faritry Vatovavy Fitovinany iny ary vinavinaina hiitatra somary aty afovoan-tany aty izany any amin'ny alina any. Faritra sisa moa dia fandimby rahona sy masoandro na hibaliaka ny masoandro. Fa na izany ara dia somary andraondraona ny andro aty amin'ny manodidina ny Sambirano iny. Raha ny maripana vao vinavina rahampitso maraina indray dia misy fidinana izany ny maripana indrindra aty amin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy aty izay vinavinana tafidina hatrany amin'ny 16 degré celsius fa ny aty afovoan-tany dia eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 degré eo hatrany. Raha ny tolakandro indray dia Tsika amin'izao izao fa ny maripana aty afovoan-tany eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius dia nisy fidinana ny maripana aty amin'ny faritra atsinanana atsimo atsinanan'ny nosy aty. Ny mafana indrindra izany dia vinavinaina 32 degré celsius izay aty amin'ny faritry Boeny iny. Izao ny ny vinavinan'ny toetr'andro amin'ireto tanàn-dehibe ireto. Hisy orana tandrifin-drahona any Paris sy Nairobi, andrahona ny andro any Bangkok ary baliaka ny masoandro any Milan sy Johannesburg. Toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray dia hisy orana tandrifin-drahona ny any Seychelles fa Maurice, Comores sy La Réunion dia tandrifin-drahona sy masoandro. Izay indray ny afaka atolotra amin'izao hariva izao. Veloma.